Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompon'izao rehetra izao. Samiaraka ny karazany avy. Izay indray avana ny lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Raha mijery ny Genesis toko voalohany dia mahita an'izany teny izany miverimberina ao amin'ny tantarany namoronan'Andriamanitra n'izao tontolo izao. Ohatra amin'ny andininy faharoambin'ny folo ary ny tany naniry ahitra sy anana mamoa, samiaraka ny karazany avy, ary azo mamoa izay manamboa ao aminy, samiaraka ny karazany avy. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Dia mbola mitoy ihany koa any amin'ny andininy faraka amin'ny 20 ohatra, ary Andriamanitra nahary ny biby vaventy manana anaty rano sy ny zava-mananaina mihetsiketsika rehetra izay efa betsaka ao amin'ny rano, samiaraka ny karazany avy, ary ny voromanidina rehetra samiaraka ny karazany avy, ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Dia mbola misy ihany koa amin'ny andininy 25 ohatra, ary Andriamanitra nanao ny bibidia samiaraka ny karazany avy, ny biby fiompy samiaraka ny karazany avy, ary ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany samiaraka ny karazany avy. Izany hoe hitantsika amin'izany zany fa tena Andriamanitra mihitsy no nanao ny zava-boary rehetra ho samihafa. Na ny biby any anaty ranomasina io, na ny voromanidina io, na ny hazo fihinam-boa io dia nataon'Andriamanitra ho samihafa daholo, ary tsisy mitovy mihitsy. Fa tena hoe isan-karazany, ary tsy mety tapitra io fahasamihafana io rehefa jerevanao, satria raha ianao ve dia tsy mahavita manisitsika no hoe firy ny karazany voninkazo, no hoe firy ny karazany biby anaty ranomasina any, fa tena hoe illimité. Izay zany le fahasamihafana izay nataon'Andriamanitra, ary hitany fa tsara. Izany hoe izay mihitsy zany ny tsara, izay mihitsy zany ny mahatsara ny zava-boary izay le fahasamihafana izay. Ary efa mijeritsika any amin'ny toko faharoa indray ny namoronan'Andriamanitra ny olombelona, dia hitantsika koa fa nataony samihafa koa na dia ny olombelona izay noforoniny ary lahy sy vavy, efa fahasamihafana izany. Ary tena be dia be tsy azo tsy ho voatanisa mihitsy ny fahasamihafana eo amin'izany atao hoe lehilahy sy vehivavy izany. Ary na dia samy lehilahy koa aza dia be dia be koa ny fahasamihafana, satria fantatsika tsara fa na dia kambana irakiby izao aza i Jakoba sy Esau, ny anankiray malama hoditra, ny anankiray voloina. Ny anankiray tia mitoetra anday, ny anankiray mihaza. Zany dia fa fahasamihafana daholo izany. Ary tsy hoe iza ny tsara iza ny ratsy, fa izay mihitsy nanaovan'Andriamanitra azy, izay mihitsy le normal. Ny dikan'izany zany dia izao hoe ny tsy fahaizantsika manaiky hoe nataon'Andriamanitra ho samihafa sy ho isan-karazana ny zavatra rehetrarehetra dia miteraka zavatra be dia be olana eo amin'ny fiarahamonina izay misy antsika mihitsy. Ohatra izao ny zanaka sy ny ray aman-dreny. Be dia be mihitsy ny ray aman-dreny no manana fahalemena hoe raha ohatra ilay zanany ka maneho hevitra tsy mitovy amin'ny heviny, dia heveriny tahaka ny hoe manohatra azy, heveriny tahaka ny hoe be fahamaliana, heveriny tahaka ny hoe mankahala azy. Nefa dia izay mihitsy, tsy natao hitovy daholo ny fomba fijerintsika ny zavatra rehetrarehetra, fa samy manana ny fomba fijeriny, samy manana ny faharisen-dahatra, na dia samy ao anatin'ny tokantrano anankiray aza. Dia samy manana ny fomba fijeriny sy ny faharisen-dahany io amin'ny zavatra isan-karazany, ka ny tsy fahaizan'ny ray aman-dreny koa manaiky an'izay, na ny tsy fahaizan'ny zanaka koa manaiky an'izay, dia miteraka olana be dia be zany. Ohatra anankiray fotsiny izao hoe atao mariazy ilay tovovavy. Ity izay efa nieritreritra mihitsy hoe mba tena amin'ny mariaziko dia tena tsy asiako makiazy zany mihitsy ny tarehako, fa tena ho ataoko naturel be fotsiny. Izay zany mba nofinofiny sy ny eritreretiny. Tonga nefa ilay fotoana tsy nanaiky an'izay le rafozany. Hoe fa maninona kosa andro ray tokazato io, andro tokana ve io, dia ngatsika dia tsy mba mahatakatra mpanao tarehy no dia ho atao ohatry ny isan'andro ihany ny tarehy, fa aleo tena mba hasiana an'izao, aleo tena mba atao miavaka mihitsy. Dia manomboka eo amin'izay ny guerre froide eo amin'ilay vinantso sy rafozana, satria misy an'ilay hoe tsy fahaizana manaiky ilay fahasamihafana. Raha mbola zavatra tsy mifanohatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra ry havana, dia tsy tokony ho ataontsika problème mihitsiny, fa ekeo foana aloha raha ohatra ka mbola anatin'ilay fahasamihafana, fa izay mihitsy ilay atao hoe fahasamihafana. Raha ohatra ka tsy mitovy amin'ny goanao dia aza tenenina mihitsy hoe ratsy. Raha tsy mitovy amin'ny fomba fieritreretrao na tsy mitovy amin'ny fomba fijerena, aza verina mihitsy hoe tsy tsara, fa tsy izay ao anatin'ny sainao ihany akory ny tsara. Ary izay ilay olana. Ivoaka kely indray ohatra, mandetsika zany makany amin'ny fiarahamonina. Be dia be mihitsy ny olona rehefa ohatra ka hoe tsy mitovy firena politika aminy ianao ohatra, dia tena hiatakatany. Ary nandray ara sokajino olona vendrana hoe inona ny ataoko politika nareo nga manao an'izao, tsy tena vendrana mihitsy nareo raha izany, satria tsy mitovy fomba fijery aminy dia heverinao vendrana, na tsy mitovy fomba fisainana aminy dia heverinao ratsy.
ary zay zavatra mila esorintsika satria rehefa mandinika antsika nanaovan'Andriamanitra ny olombelona dia nataony samiaraka ny karazany avy, samy manana ny fomba fijeriny, samy manana ny fomba fisainany, samy manana ny farisean-davatra ny io. Bidy malaza zao amin'izao fotoana izao ny resaka hoe projet téléphérique. Dia misy ny olona tena mankasitraka an'ilay izy ary misy ny olona tena tsy mankasitraka an'ilay izy. Dia oka tsy fanamavo fa samy manana ny fomba fijeriny io. Izay ilay fahasamihafana. Ary zay le hoe samiaraka ny karazany avy ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Raha itsika tsara ny mandray an'ilay hoe inona le côté mahatsara azy dia inona ny côté maharatsy an'izy dia atambatritsika izay dia izay no tena zavatra tsara indrindra. Fa ny olana dia izao tsy ekentsika izay. Fa ny tiantsika atao dia hoe rehefa tsy mitovy aminay dia ratsy. Rehefa tsy mitovy aminay dia vendrana. Ary izay zavatra hoe mila dinihana. Fa tsy izany mihitsy ny ambaran'ny Baiboly fa samiaraka ny karazany avy. Dia tahaka an'izany amin'ny zavatra rehetrarehetra, ohatra zao ny amin'ny fiangonana. Tsy mitovy mihitsy ny fiangonana. Aza terena hitovy amin'ny fiangonana misy ianao ny fiangonan'ny hafa. Fa na dia toa hoe ny fomba fivavaka aza ny an'ny sasany anankiray no miteny, ny an'ny sasany miara-miredona miteny eo daholo. Tsisy mihitsy aloha anatin'ny Baiboly mandrara an'izany na ny miara-miredona na ny anankiray. Ny dikan'izay fomba fivavaka izany manana ny samy manana ny azy, tsy tokony hoe hifanamavontsika. Fa rehefa zay aloha ny an'zareo dia zay ny azy, rehefa zay ny ianao dia zay ny ianao. Dia tsy misy hoe ny anay ny tsara ny anareo ratsy. Satria izay ny olana. Nataon'Andriamanitra ho firenena samihafa tsika, fomba fiteny samihafa, manana fomba fiainana samihafa, fomba fiakanjo samihafa, fomba fahandro sakafo samihafa, fomba isan-karazany samihafa daholo. Ary izay mihitsy ilay mahafinaritra amin'ilay hoe misy olona be dehibe manana zavatra isan-karazany atolotra daholo. Fa tsy hoe ny fomba fahandro sakafon'ny malagasy ihany ny tsara fa ny fomba fahandro sakafon'ny vazaha tena ratsy. Ny fomba fitafin'ny malagasy ihany ny tsara fa ny fomba fitafin'ny vazaha ratsy. Raha ohatra ka ohatran'izay ny fomba fijerintsika dia tsy gaga mihitsy raha ohatra tsika miteny hoe ny fomba ny fiangonana ihany ny tsara fa ny fomba fiangonan'ny hafa ratsy. Ao anatin'ny fiangonanao anie ka misy fahasamihafana be dehibe mihitsy. Ny an'ny sasany zao asa mahazo mitehaka angamba ny ao am-piangonana, ny sasany tsy mahazo mitehaka, ny sasany mahazo mandihy, ny sasany tsy mahazo mandihy, ny an'ny sasany eny amin'ny altara afaka hitondrana kapa, afaka hitondrana kiraro, ny an'ny sasany tsy maintsy esorina ny tongotry ny kiraro. Izany rehetrarehetra izany le fahasamihafana izay tsy tokony ataontsika olana mihitsy. Fa rehefa mivavaka ianao aloha amin'ilay fiangonana tsy mitehaka dia aza mitehaka. Ary aza terena ilay olona hitehaka. Fa zay aloha zany ny fahasamihafana, izay zany aloha ilay faharisen-dahatra zareo. Rehefa mivavaka indray ianao amin'ilay fiangonana manala kiraro eny amin'ny altara dia mba esoriny kiraronao fa aza hoe zay tsy tia alala an'izany fa ny anay efa zao mahazatra anay satria mila manaiky ilay fahasamihafantsika. Mila manaiky ilay fahasamihafantsika ary zava-dehibe io. Be dehibe mihitsy ny olana ateraka ilay hoe tsy fahaizantsika manaiky ny fahasamihafana io. Ekeo mihitsy ry havana izay hoe fahasamihafana izay. Ny voalohany indrindra zany izay tiako tenenina amintsika aloha dia hoe ianao aloha zany. Ekeo mihitsy hoe mihavaka tsisy mitovy amiko. Na ny feoko na ny endrika nataon'Andriamanitra ho izay mihitsy. Zao mihitsy zany nanaovan'Andriamanitra dia ekeo izay hoe unika ianao tsy roa amatany ianao. Tsisy mitovy aminao mihitsy. Aza mitady ny randrana tsy hatonina anao na hoe mitady zavatra hoe ny ampitiako ny tarehako raha ohatra ny tarehany ihany dia atao izay fomba rehetra ahatonga ny tarehanao ohatra ny tarehany ihany. Ekeo hoe izay ny tarehanao, io ny ianao izao ny fomba izao ny paozinao dia ekeo izay. Satria izay ilay fahasamihafana. Hitan'Andriamanitra fa tsara izany ozy izy. Tsara nanaovan'Andriamanitra anao. Fa ny mahatonga antsika mieritreritra hoe tsy tsara satria tsy ekentsika ilay fahasamihafana. Dia ny faharoa koa dia izao. Tadidio koa fa samihafa daholo zany ny olona rehetrarehetra io. Tsy mitovy amin'ny pastera tahina daholo akory ny pastera rehetrarehetra. Fa samihafa daholo na ny fomba fampianatra, na ny fomba fitory, na ny fomba fanaovana zavatra. Dia ekenao izay fa aza forsenao na terenao na tadiavinao hitovy amin'ny pastera tahina ny pasteranao. Fa tsy mitovy ny olona rehetrarehetra. Ary ny tsy fahaizantsika manaiky an'izay koa ny mahatonga antsika tsy manaiky ny pastera izay tonga eo amin'ny fiangonantsika. Fa ekeo hoe tsy mitovy ny olona rehetrarehetra. Dia tahaka an'izany koa ry havana. Adzao koa ny hafa ao anatin'izay. Hitanao zany hoe samy hafa zany le olona ka rehefa zay zany aloha ny fomba fijeriny, zay zany aloha ny fomba fievitrany, izay zany aloha ny faharisen-dahatrany dia adzao izy aloha zany amin'izay fotoana izay. Aza ataonao problème zany, aza ataonao olana tsy itiavanao azy zany, aza ataonao zavatra sakana manakana amin'ny fifandraisanareo zany. Indray mandeha zao tamin'ny tambazotra tserasera nalaza be le hoe nisy tovovavy kely dia nataony braune be ny volony. Dia tsy tiako mihitsy ny olana any amin'izany. Tsy tiako mihitsy ny olana any amin'izany fa rehefa zay aloha zany nanaovana ny volony zay ny tiany hibangona azy dia zay zany le izy. Zay le fahasamihafana fa tsy ny tsobo ihany akory ny tsara fa na dia ny ngita volo ihany koa raha dia tsara satria zay le fahasamihafana izay nanaovan'Andriamanitra antsika.
raha ohatra anao ka mieritreritra hoe satria fotsy de tsara de tena diso ianao satria tsara daholo le azan-drano rehetra. Andriamanitra tsy niteny mihitsy hoe tamin'ireo biby izay nataoko ireo de le biby tsotra volona ohatra ny zoloko ihany ny tsara, fa izy rehetrarehetra le samy hafa reo nataony hoe tsara daholo. De zay mihitsy le izy ekeo mihitsy aloha hoe mainty de tsara zay mainty zay fa tsy hoe ny fotsy ny tsara fa ny mainty ratsy. Nataon'Andriamanitra ho samy hafa na de ny volokoditsika ara ny lokony, de mila manaiky an'izay fotsiny tsika. Raha mijerytsika nefa ry havana ao anatin'izany misy ihany ny hoe zazakely na hoe ny ankizy izay mba mila jerevana ihany koa, fa tsy hoe zay tiany akory de atao daholo, fa mba jerevana arak'izay azo atao zany de mba hajana ihany aloha le hoe zao ny tiany. Raha ohatra izy ka mangataka aminao hoe mba tiany couleur tiako na mividy kitapo toy izay mba tia misy n'ity sary ity ny tiako de arak'izay azo atao de mba hajao aloha zay satria samy manana ny goany fa tsy de le goanao goana olon-dehibe no ho atao kitapo an'le zaza. Raha ohatra nefa izy ka mitady hoe asa hoe tena te hilalao izy de tsy fantatro antsy mihitsy ny tiany lalaovana de fa amin'izay fotoan'izay izy ianao hoe efa misy riska be fa tsy mety mihitsy amin'izay fotoan'izay ny anajako ny fetrany satria sao de aratra eto izy zany ndray no lany vola hitondra azy amin'ny hôpitaly rehefa avy eo de amin'izay fotoan'izay zany mba asiana fahendrena koa fa tsy de hoe ajaina foana na inona safidin'le olona sy indrindrandrindra raha hoe mbola zanaka mba ny fifehezanao izy. Ao anatin'le izy de zao mila mahay mijerytsika ny marimaritra iraisana zany. Zay zany aloha ny tena tokony ho ataontsika. Rehefa misy le fahasamihafana de jerevy le marimaritra iraisana. Ohatra hoe ny anankiray mba te hihinana ovy, ny anankiray te hihinana karaoty afaka atao mihitsy hoe ovy sy karaoty no atao, na koa hoe aleo ara zany androany aloha atao ovy raha pitso atao karaoty. Tsy manamavy ny ovy ianao hoe ovy koa atao inona ovy tsisy lavana azy zany fa vary ve de atao ovy koa miaraka aminy, fa rehefa ovy aloha ny tiany de zay aloha zany. Fa atao rapitso indray le ovy fa ohatra hoe androany no atao ny karaoty. Zay le zava-dehibe. Na koa ny fahaizantsika mijery le hoe inona avy zany le mahatsara nyity de inona le maharatsy de inona indray ny an'ity anankiray ity de fahaizantsika mifameno ao anatin'io fahasamihafana io no tena zava-dehibe indrindra. Jerevy ane tsika rehetrarehetra nataon'Andriamanitra ho samy hafa daholo. Ny sasany tia mahandro, ny sasany tia manjaitra, ny sasany tia mantsabo, ny sasany nataon'Andriamanitra tia mikarakara voninkazo, ny sasany tia mamboly, ny sasany tia miopy, ny sasany tia mampianatra, ny sasany tia chauffeur tomobile. De zay le fahasamihafana zay no mahatonga antsika ho lasa fiarahamonina anankiray ohatran'io. Fa raha ohatra moa ka te ho mpamboly daholo tsika rehetrarehetra de iza zany no hitsabo. Zay le izy. Zay le hoe misy fahasamihafana de tsisy mihitsy hoe tia no ambony, fa na de misy koa raha mitsabo rehefa tsisy ny mpampianatra de tsy misy dikany. Ary na eo ara mitsabo sy ny mpampianatra rehefa tsisy koa ny mpamboly tsisy hanina hohaniny reo, rehefa tsisy mitompy tsisy hanina hohaniny reo, rehefa tsisy ny mpanjaitra tsy mitafo reo, ka tsisy hoe ny mpanjaitra no ambanimbany fa ny mpitsabo ny tena ambonimbonina zao, fa samy araka ny karazany avy le asa de tsisy asa ratsy fa samy araka ny karazany avy. Hitan'Andriamanitra fa tsara zany. De tahaka an'izany koa tadidio ihany fa misy ihany aloha le atao hoe lalàna. Tsy azontsika hidivirana zany. Ohatra apetraka zany ny code de la route hoe 100 km/h ihany no ahafahana mandeha eto amin'ity lalana ity. De no tsy afaka hita mihitsy hoe za manana fombanay any amin'ny firenenay tsisy an'izany fa tsy maintsy ajainao iny. Fa tsisy hoe karazany avy. De tahaka an'izay koa eo amin'ny tenin'Andriamanitra. Misy limitiny zany le izy fa tsy hoe samy araka ny karazany avy de na zavatra fanohatra amin'ny tenin'Andriamanitra raha de ho tady avintsika atao. Ohatra zao le zanaka zany. Raha ohatra izy ka mangataka hoe mba akanjo mainty no tiana anaovana amin'ny lahady na de fety ara le amin'ny lahady azo atao olana zany satria tsisy tenin'Andriamanitra manohatra an'izany. Fa raha ohatra ka hoe akanjo izay mampiboridana azy ny tadiaviny anaovana amin'izay fotoan'izay efa hitanao hoe efa mihoatra zany, efa misy tenin'Andriamanitra mifanohatra amin'izany de zay afaka miteny zany hoe tsisy resaka karazany avy eto aloha fa tsy mety, tsy azo atao. Zay fotsiny le izy. De ohatran'izay koa zany mety isy olona iteny manao hoe nareo zany ozy izy ny tsy te hampirafy fa izay te hampirafy ka zay le fahasamihafana samy manana ny tiany io de respekteo zay. Tsisy an'izany mihitsy satria le fampirafesana rehefa dinianao ny soratra masina de tsy araka ny soratra masina izy. Ny dikan'izay ity ny soratra masina de ato ambanin'ny soratra masina tsika no milalao an'le samy araka ny karazany avy. Ninona zany zavatra zay tsy mifanohatra amin'ny tenin'Andriamanitra de afaka tena ajaintsika le hoe samy araka ny karazany avy, fa tsy afaka mihoatra an'io tsika fa raha vao mitady hanohatra amin'ny tenin'Andriamanitra izy de efa tsy mipetraka intsony le hoe samy araka ny karazany avy. Izay zavatra iray avana ny tiako hampita amintsika amin'ny tian'io ity. Ary fahendrena lehibe zany zay aseho amin'ny tenin'Andriamanitra antsika averiko ihany tena zay mihitsy ny sitrak'Andriamanitra. Mety mpivady ianareo de tsy mitovy foana ny fomba fijerinareo mivady normal zany. Zay mihitsy no izy.
Zay mihitsy ny tsara, ny fahaizanareo mivady mijery ny marimaritra iraisana sy mitambatra ao anatin'io fahasamihafana io no herinareo. Fa raha ohatra ka tena mitovy be mihitsy ny fomba fijerinareo mivady amin'ny zavatra rehetra dia io zany hoe tsy normalina mihitsy izany mpivady zany. Dia izay mila manaiky ny fahasamihafana io tsika. Ho anareo ray aman-dreny averiko ihany aza everina ho tahaka anao ny zanakao. Fa ianao manana an'izay nitaizananao, nanabeazana anao, vanim-potoana nisy ianao. Ny zanakao koa manana ny vanim-potoana misy azy izy zay anabeazana azy, hitaizana azy aza everinao maditra izy. Fa mety tsy hitovy amin'ilay vanim-potoana anao ny vanim-potoana iainany. Fa ny anjaranao dia izao hoe ekeo ilay fahasamihafana dia eto ambavaka. Izay ihany. Itsika rehetrarehetra dia samy zanak'Andriamanitra. Ary izay ny tena mahafinaritra hoe ao amin'Andriamanitra tsy misy izay fahasamihafana izay fa tsara daholo, zanany daholo, itsika rehetrarehetra. Dia mirary soa antsika rehetra ry havana. Ho an'Andriamanitra ry ihany ny voninahitra. Amen.